Tsy haiko nareo na ohatranà fa za ny saiko mieritreritra zavatra tsisy dikany rehefa ohatra hoe tsisy atao iny. Ohatr'izany zao nisy tantara zay efa ela be hitako teny 67 tsy fantatry olona koa ary moa hitako zareo. Misy ankizy anankiroa zany ohatran'ny hoe mpisipa zany zareo, de miaraka amin'ny namany le lehilahy, de nandeha teny an-dalana zareo de nisy bandy anankiray zany sendra tafijery an'ilay sipa, fa io tonga de niadivan'ilay bandy sipa an'ilay sipa, ilay bandy sendra tafijery an'ilay sipa. Niady mihitsy zany le lehilahy hoe: "Inona nijerijery lahy ny ankiziko ndany lahy mandeha manenina mananina?" De ozy le bandy zany hoe: "Ah, tsy azoko inona ny zavatra nataoko," izy le ria. De ozy le sipa hoe: "Ka ianao nijerijery anahy de zay le hazavainy." De gaga be mihitsy aho zany nijery an'ilay scène, de lasa ny saiko zany am'izao tsika miteny zao hoe lasa mpivady ary fe zany zareo zay le mpisipa tamin'izany. Tsy haiko nareo mieritreritra zavatra tsisy dikany ohatr'izany, fa be da be ny zavatra tokony hiasana saina. Tantarao ambany indray hoe inona ny zavatra tsisy dikany eritreretinareo na fanontaniana adaladala mandalo an-tsainareo. Mazotoa.